Gerp, Miarkij, Miajwal, Miajwain, Gerp vous présente Zaatan. Vivez vos rêves en visitant l'allée de Baobab et Tine de Bémara avec Madagascar Tourine. Madagascar Tourine vous présente Zaatan. Vous regardez Zaatan avec National Tourism Development. National Tourism Development pour un tourisme durable en croissance. Arabatsika rehetra mpanaraka ny fandarana Zaatany tonga soandray ato anatin'ny fandaharantsika. Iresaka mahakasika ny fizahantany maharitra na ny tourisme durable ao anatin'ny alarovana maro mizahantsika androany ato anatin'ny fandaharana. Ny faritra tsirairay sy ny mpisehatra tsirairay eo amin'ny sehatra fizahantany dia samy manana ny fomba anehoana izay tourisme durable izay, ka hitsidika ny tanàna nanevikontsika izay anisan'ny esan'ny GERP na ny groupe d'études et de recherche sur les primates à Madagascar. Ato anatin'ity fandaharana izay ho arahantsika androany ity no anarahantsika ireo tetikasa rehetra izay napetraky ny GERP ho fiarovana ny ala, ho fiarovana ny gidro ary ho fiahinany mponina izay manodidina azy izay tafiditra indrindra ao anatin'ilay tourisme durable. Ady hevitra mpiseho matetika eo amin'ny fiarovana ny zavaboary eto amintsika ny hoe andanim-bola voakarakara mihoatra ny olombelona ny biby sy ny ala. Fomba fijery mifony fialonana miteraka fankahalana zavaboary. Mifandrohy tsy azo vahanana sarahana nefa ny firindra ny fiveloman'olombelona sy ny zavaboary. Amin'ny tany an-dalam-pandrosoana mbola tsy voapetsapetsa ny sivilizasiona no tena ahatsapahany io raha oharina amin'ny firenena na toerana miaina ny fandrosoany fanatontoloana. Mbola manana isika eto Madagasikara. Raha ny marina, ny zavaboary no efa ny karakara fiainana sy ny tontolo novantanintsika eto ambonin'ny tany hatramin'izay. Isan'io ny mponina voalohany teto Madagasikara tany amin'ny 2000 taona lasa. Enina amby enimpolo tapitrisa taona no efa nisy ny primate antsointsika hoe gidro na varika na maky na akomba ny teto Madagasikara. Izay resahantsika ato anaty fandaharana ny fifandraisan'ny fiainany sy ny fiainan'ny mponina amin'ny faritra misy azy amin'izao vanim-potoana misy antsika izao. Antsoina hoe primate ny gidro noho izy efa nisy teto ambonin'ny tany teto Madagasikara hatramin'ny enina amby enimpolo tapitrisa taona voalaza teo. Avy amin'ny teny latina primas atis izy io midika hoe izay ny hazo ny toerana voalohany na ny tompo toerana voalohany. Amin'ny fiteny frantsay celui qui occupe la première place, izany hoe izay teto ambonin'ny tany talohan'ny fisian'olombelona. Mazava izany fa izay tonga loha no tompo toerana ary izay tompo toerana no efa nikarakara azy. Mpivantambonina ny ambiny. Antsoina hoe primate koa ny biby tera-batana manana ratsan-tongotra sy ratsan-tanana dimy tahaka ny an'olombelona. Maro ny fomba fijery, kolontsaina, fomba fiainana no maneho ny fifandraisan'olombelona sy ny primate. Io fitovitoviana io no nampisin'ny fadika nitondra fiarovana ho azy ny gidro teto Madagasikara fahizany. Antsoina hoe lemurien ny gidro amin'ny fiteny frantsay. Avy amin'ny teny romana fahagolana antique romaine lemur indray io fiteny io midika hoe fanahy tsy hita maso na matoto na angatra, fantôme amin'ny fiteny frantsay. Metametra mpanontaniana ianao hoe inona indray no ifandraisan'ny matoto na angatra na fanahy tsy hita maso amin'ny gidro. Nantsoina hoe lemurien ny gidro satria no heverina ho tsy hita maso amin'ny fiainana ao anaty ala. Ako, feo, hika, hetsika ny famantarana azy ka matetika miteraka tahotra ho an'ny bititrala. Io fiheverana io no niantsoina azy hoe lemurien. Raha dika mivantana dia hoe matoto satria mihetsika manako nefa tsy hita maso. Tantara velona maromaro kilasiana olovantsofina mikasika ny gidro eto Madagasikara no mampitombona io fiforonany teny io raha tsaivina eto ny tantarany gidro endrina na amboanala na babakoto na indri hoy ny fianto siantifika. Ny endrina na babakoto na indri hoy ny lovantsofina dia raha impianakaviana iray nandeha tany anaty ala ka tsy niveriny intsony. Rehefa ela dia nanaraka azy ny zanany lahy dia tsy tafaverina ihany koa. Misy amin'ny karazany feo ataon'ny indri no anamarinany lovantsofina anio. Ny lovantsofina ihany no manamarina fa izay no tsy mampisy rambo lava ny babakoto satria olombelona teo aloha. Baba ilay ray nandeha anaty ala voalohany, ikoto ilay zanany lahy nanaraka azy tatỳ aoriana.
ka ibaba skuto zan ni gitu karazani endrin na indri antuiti kiam ni teni mazava hue baba kuto razu ina tsara amin'ny fomba amampanao malagasy zany dia razana ny gidro na amin'ny fahagolantana efa nisiany teto Madagasikara na amin'ny lovantsofina mikasika azy. Tsy hivalampatra amin'ny lovantsofina isika fa amin'ny kolontsaina malagasy ny lovantsofina no nipoirany angano fanabiazana teo amin'ny fifampitondrana amin'ny fiarahamonina sy ny tontolo manodidina. Anjarantsika tsirairay ny mamaly hoe naomy sa tsy izy io teo amin'ny fomba fitantanana sy fiarovana ny zavaboary raha nahomby naninona no lasa fahavalon'ny zavaboary ny malagasy sasantsasany ankehitriny sanatria tsy ampifanabiazana ve foazoary ny angano ny lovantsofina ampifanarao amin'ny teknôlôjia ary ampidiro amin'ny programa mpampianarana ny fanabiazana ara-tontolo iainana tahaka nefa atao eto amin'ny sekoly fanabiazana fototra eto anevoka toerana misy ny fakitrala arovana maro miza tantany ny fikambanana JERP. Voalohany dia faharomiarabantsika kizy rehetra, faharomiarabany mpampianatra. Androanintsika rakizy a dia akasika hianatra mahakasika ny tontolo iainana amin'ny ankapobeany fa hianarantsika bebe kokoa ao anatin'izay a ny gidro. Iza moa rakizy nefa nahita babakoto aminareo? Iza le parika lehibe indrindra? Ny farika lehibe indrindra, ny farika rehetra dia ny babakoto. Atsangano ny tanana izay mahay ny lokon'ny babakoto. Mainty sy fotsy. Mainty. Dia izy amin'ireo ilay babakoto? Tokony arovana ve ny tontolo iainana rakizy? Tokony arovana ary dia inavy ny manomeza hoe ohatra hoe inona daholo ny ataontsika mba hahafahantsika manana tontolo iainana mahafinaritra be? Mila manangana polisinala. Tsy azo toriana ny ala, tsy tsetran-drana ny ala, mamboly zanak'azo. Meny azy. Parana sarotra tokoa izahay na ny ray aman-dreny teto an-toerana amin'ny fikafanany ala na fandresen-dahatra an'izy ireo fa ankehitriny kosa nefany a efa fotoana tatoy aoriana dia efa foana tatỳ aminay izany resaka fizanona ny fanombana tontolo iainana. Ny fanabiazana ara-tontolo iainana ty an-tsekoly dia paikady anankiray anatanana ny ankizy tsirairay a ho ti sy anaja ny tontolo iainana mahafinaritra manodidina anazy. Dia anisany napetraka ny JERP ato amin'ity ecole primaire anevoko ity a ny bibliothèque izay hitantsika io arianantsika io a. Betsaka ny resaka tontolo iainana ao anatin'ny bibliothèque io dia manana adiny ray par classe koa izahay ato quinze jusqu'à T5 a miditra aty izany manomboka talata jusqu'à alakamisy. Nisy akoto koa izany ilay izy a satria efa teo miroaroa taona teo angamba izay a efa tsisy afontsony taty amin'ny faritra rovana. Fa ankoatran'izay a dia misy ihany koa ny fitondranan'ireo ankizy rehetra ireo a hitsidika ny atiala ny maro mizaha io a dia ao anatin'izay no anararotanay tompona andraikitra anararotanay andreo mpampianatra ireo a mametraka hoe inona mahazava-dehibe any ho atiala io a dia inona ny antony tokony arovantsika anazy. Inona ny tokony arovantsika anazy? Efa fantatra ny valin'io fanontaniana io fa ny fifandresen-dahatra miteraka fandraisana andraikitra avy amin'ny tsirairay sisandrasana ity ifotony hahay hiaro ny mpanapa-kevitra sy manam-pahefana tsy hitsitsy amin'ny fampiarana lalàna. Tombontsoa azon'ny mponina anevoka sy tanàna manodidina azy no ireto aseho antsika manaraka reto noho ny fisian'ny drafim-panajariana sy fiarovana ny atialan'ny maro miza. Efa hitantsika teo ny tombom-pahalalàna azon'ny mpianatra dia ny eny amin'ny fanabiazana fototra isaky ny roa volana mikarakara fizahampahasalamana maimaim-poana eto anevoka sy ampangalantsara ny JERP fizahampahasalamana ataon'ny mpitsabo avy amin'ny CSB andasibe miampifanomezana fanafody maimaim-poana ny hitatra ny fifandraisana vokany nandritra ny fandalovan'ny Peter Rieger filoha lefitry ny Ostanzo avy any Etats-Unis teto amin'ny alan'ny maro miza dia nahazo fanampiana ho fanatsarana avy amin'ny Ostanzo ny toeram-pitsaboana CSB eto amin'ny renivohitry kômina ambanivohitry andasibe. Ny JERP no nanatanteraka ny asa rehetra fandokoana manontolo, fametahana karo, fanaovana toeram-pivoahana sy famatsiana rano fisotro madio ary fanatsarana ny tontolo manodidina izay samy andalam-pahavitana tamin'ny fotoana nandalovany zahatany.
Tena maro tokoa ny fiaraha-miasanay hatramin'ny taona 2022. Mahafaly anay zany a fa tsy mijery ny tontolo iainana fotsiny ny GERP fa tena mijery ihany koa ny maha-olombelona izy indrindra fa ny ara-pahasalamana ary ireo ONG sasany izay mbola tsy nanampy anay moa izany dia mba antsonay a anampy ity CSP ity satria maro tokoa ny mponina eto amin'ny kommune antsika Andasibe mila fanampiana. Raha adika izany dia niova endrika ny fiarahamonina sy fomba fanampianigidry ny olombelona izay efa nikarakarany tontolo hivantanana fahizay satria lasa voatsinjo ny filana fototra amin'ny lafi ny fahasalamana noho ny fisinigidro atao amin'ny ala manodidina ny Andasibe. Mponina avy amin'ny fokontany enina manodidina ny kommunina ambanivohitra Andasibe no manantona fitsaboana eto amin'ny CSB koaka tazo fivalanana no tena aretina mpitranga. Platsaka antsitrapo ny mpitsabo teratany vahiny eto fa tsy vitsy koa ny mpizahatany vahiny tsy salama tongeto mila fitsaboana. Hiverina tian'ny hevika isika. Izao hika ataony ankizy mpianatra eto amin'ny EPP izao ny hika ataony babakoto na Indri na Indri anamariana azy fa amin'ny faritra ala fitoerany. Ny Indri na babakoto na Indri no gidro lehibe indrindra mbola misy eto Madagasikara. Milanja hatramin'ny sivikilao manana halavatra amin'ny 27 cm 20 cm rehefa mihenjana ny tongotra aman-tanany. Mpikaroka naturaliste frantsay Pierre Sonera no nametaka ny anarany ho Indri fa avy amin'ny fiteny malagasy hoe Indri rehefa manorona manondro zavatra amin'ny fanondro adala. Faritra Alamando manana haavo hatramin'ny 800 metatra ny fiveloman'ny Indri tahaka ny alan'ny maro mizaha. Misarika mpizahatany ho tonga eto Madagasikara ny fisiny no mamorona loharano mpivelomana hafa ho an'ny mponina. Amin'ny fampivelarana ny tourisme durable irresponsable adika hoe fizahantany lovain-jafy anatin'ny fandraisana andraikitra amin'ny fiarovana ny zavaboary sy tontolo iainany. Mbola ato anatin'ny ala maro mizaha ihany misy atsika mety ho gaga ihany tsika hoe ohatra ny tsisy ala ntsony manodidina antsika fa zava-maniry hafa fambolena no hitantsika. Ity toerana izay misy atsika ity dia ala efa simba ny teto fa ry zareo amin'ny GERP dia manao an'ilay fizahantany maharitra na ny tourisme durable ka izay toerana efa hoe simba izany ilay ala io dia exploiten-dry zareo anaovana fambolena na fiompiana ho an'ilay mponina izay mivelona ato anatin'ny ala. Misy eto izao ohatra ny fambolena anana, ny fambolena mangahazo, eo ihany koa ny fiompiana trondro, ny fanaovana fiompiana tantely, beazina amin'izay fitadiavam-bola hafa izay moa mponina izay velona ato anatin'ny ala mba ho fitsinjovana ilay fiarovana ny ala. Nojerentsika voalohany izao izao ny fanaovana pépinière. Tombony mivantana ho an'ny mponina manodidina ny maro mizaha ny fisian'ny loharano mbola avy amin'ny fikarakarana zanakazo. Tombony lavitrezaka ny fitsirian'ny toetsaina hahay hikajy miaro ary manarina ny ala efa simba. Green garden, pépinière citrine, plante autochtone de Marmisa. Salamo! Salamo! Ato izany ilay pépinière? Ye, tonga izao eto amin'ny pépinière ny GERP ianareo. Dia ohatra ny ahoana ny fandehan'izay hoe fambolena zanakazo sy restauration ana forêt izay? Ya, zanakazo izay nalaina avy any amin'ny fototsy le azo any dia ambolena ety mba dia efa matanjaka izy vao ambolena any. Misy ihany koa nefa no tahaka ny hoe ny vonin'le azo ireny no tsimponina avy any dia alefa ety indray anatin'ny potsiraray dia efa lehibe efa mahazo ny refy sy ny tanjaka tokony azo anazy izy tahaka ny ity izao. Ity izao vazanomby ny anarany ity. Vazanomby? Vazanomby. Dia taraka izao hitantsika izao efa matanjaka tsara izy efa mahazo ny refy izay tokony ho azony dia efa afaka alefa mandeha any amin'ny tany izay afaka anaovana ilay fambolen-kazo. Ity izany karazana hazo misy aty amin'ity ala maro mizaha ity? Ya, ny hazo rehetra izay vokarina eto dia hazo avy ato amin'ny alany maro mizaha daholo mihitsy izany. Fa ne tena hoe plante autochtone eto izany fa tsy manao izay hoe tahaka ny hoe kinina na hoe sapaina ohatr'izay fa le tena hoe azo ala avy ao anaty ala mihitsy no izana io vokarina ity. Dia mahavita firekitara eo nareo isataona na tsy haiko amin'izay reforestation izay? Ny vokarina isaky ny pépinière aloha eo amin'ny 5000 eo
de ny pépinière anay zao tamin'ny taona valo ambin'ny folo sy roa arivo iny isaka kiambokapolo dia ray amin'izay zany ty hitatsika ity zany hoe navokatra teo amin'ny tokony hoe ray hetsy teo eo zay dia ny fitambaran'ny azo vononofokariny ana tamin'ny valo ambin'ny folo sy roa arivo zao a dimanjato sy efatra arivo sivy alina zany hoe ny maty zany teo amin'ny dimy isanjato teo dia ny tany tena hoe nanaovana ny izay fambolen-kazo zay dia eo amin'ny telopolo hektara eo misy karazany maro izy ireo a misy ny tena hoe natokana ho ambolena azo dia misy ny fiaraha-miasa amin'ny ministera tahaka ny hoe misy terrain zao eto a nanaovana reboisement régional tamin'ny taona valo ambin'ny folo sy tamin'ity taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo ity misy ihany koa nefany a ny reo tour opérateur zay miara-miasa aminay zay mitondra vahiny anareo moa zany anatin'le fandarana zahatany a dia tena ao anatin'izay hoe mampiavaka anay manokana zany zao a eto a misy vahiny tonga eto tsy hijery biby mihitsy fa tonga de hoe ambole azo fotsiny nataony a de mandeha izy izy moa zany ny tompony andraikitsa eto amin'ity pépinière ity a sanamoero manaony ianarany de izy agna manazavany hoe inona moa zany zao le asa ataony amin'izao fandalovantsika zao ohatrina hoana zao fikarakarana andreto zanakazy reo mandritra an'izy eto amin'ny pépinière eto rehefa vita zany ny rebosazo ataonay a de tsy maintsy mijery an'izay karazakazo a zay misy atao anatin'ny ala marimoza ihany de karazakazo a de mandeha kategoria anakitelo izy indray a kategoria un de mora maniry aingany ohatran'izany ny andrarezina ny makaranana ny radoka de ny kategoria de a le antonontonony zany antonontonona ny rota ny voampaka ny iritsika ny lalona de ny catégorie trois de le azo efa anomboka ho lany tamignana sy ela zany vo mitombo ohatran'izany vombona ny longotra ny nanto de rena anisan'ny azo sarobidy ato anatin'ny alan'ny marimoza de misy karazan-kazo ary tena nahita amin'ny pépinière tsy misy tsisy an'le izy mihitsy satria miankina am'le biby ao anaty alo ihany zany ny fahavelomana isan'izany zao ny longotra longotra ny longotra zay zany manana vy mafy be zany ny graine ao anatiny de tsy maintsy mandalo vavonina varesare any zany izy zany a zay vao afaka maniry zany hoe raha ohatra izy zany ka tsy mandalo anaty vavonina varesare any de milevina anatin'ny tany eo na de dimampolo taona ary tsimotsimoka mihitsy graine io de ty pépinière ty zany a de tsy misy an'izay karazana longotra zay tsisy an'izay zany zao ato de misy koa zany karazana le azo sarobidy ndrindra ohatra hoe vomona hitazatsika ry de io zao ary pépinière fa io tana famihina fabase izy de le graine anazy zany mora tsofony rivotra de rehefa andeha icollecte le graine zany asova zao tsy mahita eo ambanin'la fotiny iny de tsy maintsy mitady moyen ahoana mikarana an'io eto amin'ny pépinière de le taony ray no alainay ataonao boutira atratoka azy zay zao vao mahazo an'io karazanyo espèce anakiray io farafambany zany eto amin'ny pépinière anakiray de mahita eo amin'ny 50 espèce eo 50 espèce farany ambany zay famarinana ala potika zany tena tanjonyity pépinière ty rehefa tonga ny fotoana ambolenareo zanakazy ireo de ny fokon'olona ty fotony mihitsy no lasa miara-misa lahy zany a mamboly an'le izy zay azahoan'zareo tambiny aho arinan'ny fambolena an'le zanakazo de fidiram-bola an'le tokantsano tsirairay avy le izy rehefa avy eo fendefeno ny fanazavanao nafahanay nafahany mpijery nalala zahatra be dabe hoe ay ve tsy ataotao foana fa ohatra zany zany hoe fanaovana restauration ana foret zany a de makasitraka tamin'ny fandraisanareo ihany koa sotraindrindrasaka anareo de maniry ny fandalovanareo an-tsany a de mirary soa be diaibe ho amin'ny fandarana zahatany a de mbola vonona foana zay amin'ny fandalovanareo manaraka mba mandalofoanazay fotiny ihany koa ie mazotoa zay fitsidiana ny pépinière fa zao tsika mbola hitsidika toeram-pambolena hafa indray anisan'ny mampidibola amponina ety a ho fambolena anana ohatra fa mbola hijery zavatra hafa ihany koa tsika rehefa avy eo salama natacha moa ianao le responsable ny agr amin'ny gerpe zany tety tompona andraikitra an'le tetikasa fampivoarana ny faripianamponina eto marimoza satria manko ny sakanana zany le olona tsy hiditra ao anaty alatsony rehefa navadika alarovana le toerana de lasa voatery zany zahay gerpe mitady famatsiana tetikasa mba tonga an'le olona afaka miana tsara ihanina de tsy afaka miditra anaty alatsony ary de anisan'ny tetikasa tena apropoponay eto amin'ny faritra zao a ny fiompiana tantely a fiompiana trondro a de ny resaka fambolena mety ahita an'izay fambolena zay tsika any ie hijeran'izay mihitsy sika oary ny volontanina ny paysage ny fomba fambolena nentim-paharazana amin'ity faritra ity samy mahasarika ny mpizahatany avokoa ireo rehefa manao ny circuit agrotourisme
ato maro miza indrindra ny fahitana mivantana ny vokatra bio amoron'ny toerana roa zany misy eny zany fambolena antsary hoe tsika zao matazana masara dia asehoko fa tena sport le izy sport le miakatra ty ohatra zany le toerana azoambolena ty hitanao ponto ohatra zao daholo le toerana hafahan'ny olona mamboly aty de voatery zay nytady hevitra hoe ahoana nanaovana anazy de namboarina manaraka courbe de niveau le fomba fambolena de amin'izay tsy manimba an'le tany le izy sady tsy mifindrafindra toerana tsony le olona satria manko ny tavo mahazatra ny olona aty de mamboly eo izy taona ray de miala teo indray izy de rehefa ohatrany io zany izy azo antoka hoe tsy hetsika tsony izy fa efa eo ie rehefa ohatra hoe izy de azo antoka hoe eo foana le olona ny mamboly efa akaiky le izy tongasoa zany ianao etole kay ohatra zao le izy e ohatra zao le resaka courbe de niveau de angamatsika hiakatra ty ambonimbony ety de amin'izay mahitanao tsara kokoa vokatra daholo kosa izy zany e tena vokatra be zao ny anana inona daholo zany eto eto zao a mahita ovotsika de anana de ambonimbony ao misy courgette de misy karazana legioma hafa koa zavatra nataonay zany a nampiofanina aloha zareo hoe ohatra zao ny fanajariana an'le tany manaka courbe de niveau de avy eo namena fitaovany zareo na nanaovany an'le izy de nampiana tosika koa zareo tamin'le fiasana anazy satria moa betsy misaraka zany efa irahantsika malala fa somary sy de zatra mahandray angady zareo fa ny afo ny tena miasa aty de nomena masom-boly sy ezika ary zareo tamin'ny nanomboana an'le izy de zao zao zareo a zareo amin'izay miezaka manohy an'lele tetika asa amin'izao zao hitanay hoe lasa manaraka an'la teknika daholo ny olona fa tsy tena manimba ala ntsony de izay ary gaga hoe raha tamin'ny voalohany 5 amby 30 ny olona anampianay de amin'izao lasa misy toerana hitanay vita ohatra zao nefa tsy niara-ny asa taminay zany hoe lasa miparitaka be zany la teknika ty amin'ny faritra ito zao a tazatsika eto la tompon'la tamboly zay sitraka an'la tetika asa de ngamantsika afaka miresaresaka kely vokatra izy zany ramose a ovy zao zany firy volana zao io telo volana zao tony wao tena vavety a de za koa zao eto mahatazana anana de nefa ny tsy ety tapoka vona ety ianao fiamponina tato anaty ala nandritra taona fery natato andritrany za zao 30 taona zao ata tamin'izay za de tato fony ny ainako ohatra de inona zao talohany nambolenao ty de inona ny asa nataonao taloha inona fivelomanao taloha asa fivelomako taloha zany namboly vary ato anatin'ny ala to misy tambara mamboly vary an-tanety de amin'izao zany efa hoe novana anity zany le tetikasa zany hoe tsy azo atao tsony le mandoro fa courbe de niveau ty zany atao de zay fa tonga any mbola manandrana an'izy ity fa io loha ohatrany mety ihany le izy taloha ianao zany nandoro ala nambolenareo vary manao tavy e manao tavy daholo ny ankamaroan'ny olona taty e zay daholo ny ainan'olona taty hatramin'izay fa zao zany tsisy tsony zany efa mamboly daholo mamboly daholo de zao zany nivokatra mba mieritreritinay novana an'le izy sady voary zany ny ala voary ny gidro a no mahazo asa fivelomana le mponina nahatsapan'izay ve ramose zany hoe matetika manko tenen'olona foana hoe ny biby indray ve zany ny arovana no zahay mponina ato nahatsapan'izay ve ianao hoe sady le fiarovana an'le biby a lasa nazahoinareo tombontsoa fa tsy namono anareo raha ohatra zao foana aloha zany le fanantiana ataon'zareo a de ohatrany hoe mety le izy mety satria mahita vokatra foana de raha hoe misy zany fitohizana ohatra zao foana zany aloha de mandeha foana io ka de mety foana tsy vitany hoe fanampiana ratsakafo sy fampidiram-bola fotsiny izy ity fa atsy aloloha atsy a misy toerana namboarinay de afaka tsidihan'ireo mpizahatany ny karazana tetikasa fampivoarana ny faripiainany olona rehetra ataonay eto de tazany eo zao a misy courbe de niveau ohatrany ity de misy ny karazana fiompiana rehetra ataonay koa toy ny fiompiana tantely fiompiana kisoa fiompiana trondro fiompiana bitro fiampianan'ny tantsaha malagasy atao amin'ny faritra sy anaka sy betsy misaraka mihitsy no aseho eto ankoatra ny asa madinika anabiazan'ny jerim-panimponina tsy hikitika ala sy hihaza biby hohanina fanabiazana amin'ny veloteny izy reto fa lasa tolotra ara-pizahantany ho azy isan'izany ny tetikasa fiompiana tantely
Isany ho fahatsiarovana tsy afaka an-tsaina rehefa mizaha tany ato Maromiza ny fandehanana an-tongotra lavitrezaka na randonnée tahaka ny toeram-pizahan-tany rehetra tsy tsitsina aina tsy hahatsiarovana havizanana ny hatsaran'ny tontolo sy zavaboary tato. Araka ny fanadihadiana izay narahantsika teo a, dia feno ny atao hoe tourisme durable et responsable, fizahan-tany maharitra sy tompon'andraikitra. Tsy misy afintsony a manodidina ity toerana ity a, ny olona mahazo tombotsombotombo ho vola miditra aminy a, ny ala sy ny varika na ny gidro voaaro a, fa indrindra ihany koa dia voaaro ny tontolo iainana. Anamafisana izay fitsimbinana amin'ny maha olona sy ny fiarovana ny tontolo iainana indrindra fa ny gidro izay a, dia ho arahantsika ny resadresaka izay fanaovana tamin'ny professeur Jona mahakasika indrindra izay hoe manao hoana fiarovana ny olona mipetraka sy monina ao anatin'izay ala maro mizaha izay. Tena zava-dehibe mihitsy izay fa za fotsiny izany ndraindray manontany hoe tena fantatro ny maki de Madagasikara moa ny tantaran'ny maki super maki mino aho fa mahafantatra ny tantaran'ny maki a fa tsy lazany fotsiny fa biby mamelona ankohonana any ireo hoe io maki io e io varika io e. Raha jerevako moa raha atao ara-tsoratra masina dia niasan'ny gerpa raha iverenako ihany izy teo a dia baikon'Andriamanitra nitsimbona ny ain'ny bibiny teny eo amin'ny genesis eo zany tsimbiny ain'ny bibiny hikarakaran'le sa le edena le Madagasikara ka raha rabay tsoratra masina ihany goaika anieny namelona ny mpaminany elia e ny goaika mifakaiza moa zany amin'ny hoe io alana andasy be io ne ka teny efa saika nanjaviny io efa saika natao alana sapin kesika sy kininina zay tsy azo zana tany eto Madagasikara buveur d'eau moa filazan'ireny kininina ireny mitroka rano be mihitsy tsy mamela azo hafa maniry eo saika efa lasan'izany io fa noho ny fisin'ny babakoto zay toerana be mpitsidika indrindra eto Madagasikara amin'izao fotoana izao no navelona ny alana andasy be io a navelona ny fiainam-poninao fianakaviana anjato ny aman'aliny na hôtely zany a na gida tsy eto Madagasikara ihany fa hatrany velona satria misy an'ireo zoo valan-javaboary misy varika misy lemuriany a zay mampiasa olona anjatony koa any Amerika any any Eropa zay varika ny andehanan'ny olona ao a mamelona olona ny varika fa tsy mamono olona ary zay indrindra ny tokony ma zava-dehibe antsika fa ny antsika vonoantsika le biby varika na ny maky a dia arenantsika io ary biby miendrika arovana zay mahatonga hitondrana izy ity eto ary misy an'ity koa nyrahana tamin'ny sa de fikambanana maromaro moa zany niaraka tananao an'izy ity a hoe ny varika tompoko a dia tsy biby fiompy ao an-trano toy ny saka na alika na omby na bitro a reny zay biby tsy zanatany ihany koa ireny fa ny varika tena biby zanatanytsika manana asany izy io a akoatra ny famelomana amin'ny alalan'ny fizahantany a dia misy an'itony boky tony Lemurien de Madagasikara misy izy amin'ny teny anglisy hoe Lemurs of Madagasikara zay ampanetry tena nazako fa anisan'ny mpanoatra an'le boky ny tena ato anatin'ity boky ity any misy an'ireo karazam-barika be dia be zao boky zao ny tena biby vidy indrindra ho an'ny olona ho aty Madagasikara za tsy manambany vorona misy ireo biby boka mampiavaka atsika ny sahona biby sivy amby sivifolo isan-tatony sahona eto Madagasikara ihany ny karazana sahona ny mantela arena dolidoly zany fa mivarika moa zany nyresantsika eto a io ny karazana elo miaro an'le biby hafa ary io no mahatonga mpizahatany a ary raha iresaka tsika hoe fa inona moa ny antony andeha anomezandry zareo allemand a vola ao karafantsika iarovana ny io alana karafantsika io raha marina ny marina ka ny alana karafantsika raha efa nakanytsika jereo fa fasika be ary avo ny alana karafantsika amin'iny faritra andrefaniny ary raha jerevanao fasika dia efa miteny ianao hoe raha mamboly zavatra eo anao sarotra be ary mety tsy aniry mihitsiny mety sarotra za tsy mety hoe tsy aniry fa raha tsisy an'io alana karafantsika io intsony a makaizy reo fasiko ireo reo fasiko ireo a dia ho any marovoy anototra an'io sopotro Madagasikara io tototra io marovoy io kanefa ao ny fambolem-bary zany hoe fiarovana an'le varika zany dia fiarovana an'le ala dia fitsinjovana ny olombelona ary zay ny tokony fantatsika olombelona akoatra an'ireny le hoe mpizahatany mijery varika mijery karazam-barika tonga amin'ny alana karafantsika fa ireo zareo zany a dia miaro an'io ala io a satria izay fa raha tsy antsoa ny io alana karafantsika io a dia vita koa marovoy vita koa zany an'le sopotro Madagasikara zany ny tokony ho fantatsika fa tsy hoe fifaliana hiaro biby nefa ny olombelona tsy rarahiana diso be mihitsy ny zany fihevitra zany ny antsika ireo varika ireo a no antsoina hoe gisa manatody volamena
sady mamboly azo ireo mamboly voankazo araka ny tenentsika ireo ilay ilaintsika no mbola misotona mpizaha tany ary ireo ny indikateur ao anaty ala io rehefa ireo tsy ao intsony dia ianao olombelona indray manaraka ianao olombelona ireo fa fisiany varika ao anatin'ny toerana anankiray mbola ilazana fa mbola velona ilay toerana ary mbola azo avotana saingy ny 5 isanjato ny varika eto Madagasikara ireo mamaritra ny 20 isanjato ny primaty eto ambony tany efa andalam-panjavonana daholo ny 5 isanjatony noho ny fampitehan'ny ala toeram-ponenany sy noho ny fisamborana sy ny fihazanan'ilay biby hitantsika araka ny fanadiadiana izay narahana teo fa rehefa voarindra tsara ny tetikasa ho amin'ny fiarovana ny biby sy ny ala dia miteraka asa be dabe ho an'ny mponina izay velona ao aminy mitombo arak'izay ihany koa ny tolotra na ny produit touristika afaka hisitomantsika mpizahatany ho tonga eto Madagasikara izay no azo natolotra taminao tamin'nyity androany itya isaorana ianao nanaraka nyfandarana hatramin'ny farany tolorana fisaorana takizany ihany koa ireo mpiara-miasa nyfandarana zahatany nanampy anay tamin'ny fanatotosana ity fandarana itya dia teo ny GERP ny National Tourism Development na ny NTD ny Madagasikara Tourisme talorana fisaorana taky izany ihany koa ny botika Majestery Ambatonakanga sy Anique Beauté mametraka amin'ny mandrapitafa ao aminao indray ao amin'ny heriny anoty izao veloma tompo GERP, Miarkij, Miarjoal, Miarjoain, GERP vous a présenté Zaatan. Vivez vos rêves en visitant l'allée de Baobab et Timbe Bemara avec Madagascar Tourine. Madagascar Tourine vous a présenté Zaatan. Vous avez regardé Zaatan avec National Tourism Development. National Tourism Development pour un tourisme durable en croissance.